Espace nambin suta la tamati manul chawanau, ABC News. Ire loaten baovao. Nivoaka tamin'ny fahanginana ireo solombavambahoaka maro anisa manohana ny filoha ery razaonany mampianina rinana mafy ny fanohanany ity kandida numero 12 ity amin'izao fividianana izao. Misy 70 ireo depute niarana nao fanambarana mijoro amin'ny fanohanana ny kandida numero 12. Kandida maro no hita tsy mbola manara-dalàna amin'ny fametahana fisy hatramin'ny androany. Misy amin'ireo kandida no efa nahazo ny lettre de mise en demeure avy amin'ny seny mikasika izay. Ivory, anapaka ny vola ho alohan'ireo kandida minitsy manara-dalàna ihany koa ny seny rampitso. Nahazo fankasitrahana manokana avy amin'ny fanjakana Malagasy ny ekipa ny Barean'i Madagasikara nanoloana ny fandresena goavana azon'izy ireo omaly. Lela vola 100,000 no natolotra ho azy ireo androany. I Kanada no firenena faharoa ny roso amin'ny dingana fanaralana ny fanjifana rongony ary firenena voalohany ao anatin'ny G20 makatoa izany. Vola mandidina ny 4 miliara euro no iodina amin'ny tsenan'ity zava-mahadomela ity any an-toerana isan-taona. Ampifaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no iarabanantsika tsirairay avy any an-tokantrano any manaraka izao fampalalam-baovao izao. Faly tafiaraka aminao ihany koa Maholina Rajaoharimanana. Torak'izay ihany koa Yasina Ravelarson dia sady miarabantsika any an-tokantrano any no manasa anao mpanajana anaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao. Nahazo tombony ny faritra Amorony Mania androany tamin'ny fitsidihana nataon'ny kandida numero 12. Faritra izay isan'ny tondran'ny kandida Rajaonarimampianina fampandrosoana teny fotony ihany koa ny faritra Amoromania nanomboka tao manandrina nandalo an'ny fandrinana hatrany Ambositra. Vahoaka marobe hatrany no tonga ihain'ny fandresen-dahatry ny kandida laharana 50. Faritra mpamokatra rahay Moromania fampanantenana nataon'ny kandida Rajaonarimampianina ho azy ireo ny anamafisana voalohany. Vaaolana maharitra eo amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny tatsa amin'ny ankapobeny fanadidiana. Ni santajan'ny kandida numero 12 ny fandaharam-potoanany tamin'ity alarobia ity, ny fionana mivantana tamin'ireo vahoaka ny manandriny, toerana izay iray tamin'ireo fanjakana efatra nisy tao Betsileo fahiny. Na eo aza ny fahalavirana, dia tsy natao ho lavitra andriana raha i manandriana manokana, fa noezahan'ny ny kandida Rajaonarimampianina nametrahana ireo fodrafitra safototra mamaly ny etaetan'ny mponiny fony izy mbola teo amin'ny fitondrana. Isan'ireo nametrahana tobim-pahasalamana, sekoly vaovao, novatsiana rano fisotro madio ihany koa i manandriny. Nandritra ny fiverenany teto an-toerana, tapaka tanteraka ny lalana tao an-tampon-tanàna ny manandriny. Ao ny lamba izay tafiana ilanjaina ihany koa ary rehefa manjaika izay. Nampanantena ny kandida Rajaonarimampianina fa mbola vonona ny tenany anohy ireo zava-bitsy ary homen-danja manokana ao anatin'izany ny sehatry ny fambolena, ny famokarana vary ary ahatonga ny faritra Amorony Mania ho isan'ireo faritra mpiantoka ny famatsiana vary ho an'ny Malagasy iray manontolo. Menara fahendrena izay ny efa afatra foana, izaho moa dia mpampianatra rahateo dia miteny an'izany fa ny fahaizana azo raha tovina any amin'ny fianarana, azo raha tovina n'aiza n'aiza, fa izay zavatra lehibe raha tovina ao anatin'izany fanabiazana azonao izany dia izao ny fahendrena. Raha ava ny firenentsika tao anatin'ny 50 taona, latsaka tao anatin'ny fahantrana ary lasa ravatra amin'ny sotoavina malagasy, ravatra amin'ny fahendrena malagasy, lasa tsy misy fifanajana intsony, lasa fiantsina misy, lasa herisetra ny manjaka. Nefa firenena ny men'Andriamanitra ny arena rehetra tokony hiaina ny mponina ao aminy miadana finaritra, ary izany mahatonga tena faly amin'ity androany ity tonga eto aminareo
te ilaza izan. Fayanareu, de ulla malinan fayanren, satimiana tanzan. Arinuko, faratanki zan daur. Et un petit firon et tikaïtia, ouvert veti, de outata tika, mi fa pas de Madagascar à te place de quoi. Tsy nisy filoham-pirenenana vita be ho an'ny faritra amoromanihy toa ny vitan'ny kandida Eira Zonarimampianina hoy koa sy fandriny. Ny taona 2024 no tonga tany an-toerana ny kandida numéro 12. Niova tanteraka ny fiainan'ireo vahoaka taorian'izay satria efa tonga isa-tokantrano ny famatsiana jiro, mandeha 4:20 ora amin'ny 4:20, anatevenana ny famatsiana ataon'ny jirafy tato anatin'ny telotaona izao. Efa hita pirofo mivaingana ny asa vitan'ny kandida numéro 12, tsy hitady kandida hafa intsony izy ireo hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana. Efa mitondra fahazavana ho anay ianao président, dia saho diso fiatefa ny safidinay amin'ny fahafitony volana novambra. Fa vao homenay ianao a, fa dia hitondranao hazavana bebe kokoa ny fanantenanay. Ary anay dia mino sy magnantany a, fa noho ny fitiavanao anay a no nahatongavanao aty, dia anay koa dia mampagnantany anao anay président, fa anay dia handrosaka ny vatonay a naharana faha 20 amin'ny fahafitona vatona. Mangamanga tanteraka ny sara ho an'ny fandriana manokana, tsy lavitra intsony ny lalana satria dia tsy andanina ny vahoaka nanome toky fa ao an-damosin'ny kandida Eira Zonarimampianina. Ankilan'izay dia efa hita miariary ny fahavononan'ny kandida numéro 12 anatanteraka ny nofinofon'ny malagasy rehetra. Tamin'ny taona 2024 rehefa tonga teo amin'ny fitondranao dia telo tapitrisa taona ny vary voakana teto Madagasikara. Ny asa isika, nanao barazy isika, name masom-bola isika, nanao fitarian-drano isika, name fitaovana isika, ary amin'izao fotoana izao a dia efa efatra tapitrisa taona zany ny tombo 13 ny vokabary, ary raha izao zany no tohizantsika afaka roa taona dia aleo tena arabary Madagasikara to plasy toka. Fanambo lehibe zany, vitsy ny samanao zany fanambo zany. Nefa maro ny laza aminao fa afaka ray volana dia vitan'izao izy. Vitandre mari tanora, vitandre maray aman-dreny, eo anlohan'ireny zavatra ireny. Fa amin'ny 7 novambra aza velanao angalary ny olona lay fahefanao faratampony. Ambositra kosa no namarana ny tontolo andron'ny kandida numéro 12 androany, vahoaka tsindrindona tsy tafapetraka indray ny mahery fony indray no nisena azy teto. Mangamanga ihany koa izay jerena. Mamaly fitia ny vahoaka nambositra satria filoha niavaka tamin'ireo izay efa nitondra teto ny kandida Eira Zonarimampianina, ankizy, tanora, ray aman-dreny, eny hatramin'ny zoky olona, dia nahatsiaro tena fa nisitraka ireo asa vita ny kandida numéro 12. Tsy antonona ny kianjan'ny aonana androany no ny fahamaroanisan'izy ireo. Fa nampivaovao no omena nambositra manomboka izao, voalohany amin'ireo ny famerenana ny fahefana ho an'izy ireo satria izy ireo ihany no fanalahidy ahafahana manohy ny fampandrosoana ny toerana misy azy. Manetsa be ny mola ho avy ka mijoro toko lafo ho avy. Samy juro, misaotra anao aho, misafidy ny 15 fa te ame toky anao aho, fa aza matahotra anao, fa mpitafitafitra efa zatra io, efa voasety io, vonana hazakazaka aminao, ary vonana niaro ny tompontsoa anao sy maro misy ato plasy. Angatahako aminao androany, nitodianao amin'ny firenena, efa nahantra loatra ty firenena ity. Efa ampy izay, tokony hitodika amin'ny fitiavan-tanindrazana ianao, tokony hitodika amin'ny fampandrosoana ianao, na lehilahy ianao, na vehivavy ianao, na tanora ianao, ninoninona toerana misy ianao a, dia zao mananandraikitra ianao.
manana andraikitra anao amin'ny fahafito ny volana novambra. Manana ny andraikitra anao satria averina aminao ny fahefana, dia ny fahefana hifidy, ny fahefanao hisafidy zay ny olona tianao. Ka rehefa hisafidy anao amin'ny fahafito volana novambra, dia hisafiry hoe mitombo an-dalana ireo mpanohana ny kandida irajonary mampianina ao anatin'izao fanomanana ny fiatrehana ny fampandaniana azy izao. Niavaka ny fiarahamientana ny fikambanana iray teto Ambositra, anarivon'izy ireo no tonga nandray ny fahatongavan'ny kandida tohanany dia ny kandida numéro 12. Zamba tantaraina koa izao fa masoro mahita! Ho an'ny eto andrenivohitra isy ny karnavala lehibe iarahana amin'ny kandida numéro 12 irajonary mampianina iainga eo Andraharampitso 8/10 oktobra 8/10 sy 8/10 amin'ny valora sasany maraina. Isy fanentanana maro hita amin'nyireto toerana manaraka ireto: Ambohimanarina, Maki, Route de la Francophonie, 67 hectares, Anosy, Andrefanambojanahary, Ankaditoha, Tsimbazaza, Manakambahiny, Ambanidia, Antaninandro, Ambohijatovo, Analakely ary Antaninarenina sy Akorondrano. Lafim-bavao hafa kosa indray, nivoaka tamin'ny fahanginana ireo solombavam-bahoaka maro an'isa manohana ny filoha irajonary mampianina ary nanamafy ny fanohanana ity kandida laharana faharoa ambin'ny folo ity ho amin'ny fifidianana ho avy izao. Amin'ny fahatsapan'ireto solombavam-bahoaka misa fito amby efapolo ireto, ny zava-bitan'ny filoha irajonary mampianina teto amin'ny Nosy dia nanambara izy ireo omaly fa voninahitrany anoana azy. Mangamanga ny kalitao, tsy mivadika palitao hoy izy ireo nandritra izany fanambarana izany. Niarany ompeo ireto solombavam-bahoaka ireto manoloana izay fandresen-dahatra izay andeha rahantsika ary ny fanampanazavana. Solombavam-bahoaka manohana tsy misy arakaraka ary tsy mila tambiny, misa fito amby efapolo izy ireo no nijoro ary mbola mijoro hatrany manohana ny kandida numéro 12 irajonary mampianina amin'izao fifidianana izao. Manohana ny président irajonary mampianina izahay depute maro an'isa izay manatsika anareo etoana, satria io no eretreretinay everinay anohy ny asa izay efa vitany hatramin'izay. Dia io président numéro 12 andriamatoa ery rajao narimampianina, koa mitaona antsika vaoka malagasy rehetra tsy vakivolo izahay depute no fidinareo, izay depute ty tanindrazana tsy nivadibadika hatramin'izay ary mandrakizao koa alao ery ary. Fa dia randevontsika ny 8 novambra ho avy izao, dia andriamatoa ery rajao mampianina ihany numéro 12 no fidintsika vaoka malagasy. Koa noho izany, miantso ny hambompony tsirairay, miantso ny vahoaka malagasy ty tanindrazana izahay mba hiara tongotra miara-mamindra, soroka miara-mibata ary maso miara-mijery, saina miara-mandinika hifidy any andriamatoa ery rajaona mampianina 8 novambra numéro 12 ho avy izao. Ireto ny mangamanga ny kalitao, tsy mivadika palitao hoy izy ireo. Niaritra sy nanohana ny filoha irajaonary mampianina hatrany voalohany ary tsy nivadika hatramin'izao. Miavaka eny ihany ny mazava sy ny maizina hoy ny fitenenan'izay hoe anadio aza atao maika fa miala ho azy ireo maloto. Atsotra ny sary miseho amin'izao fotoana izao, sarotra be ho an'ireo maloto sy mpanao aferafera maloto ny miaraka amin'ny olona madio. Niala ho azy teny ihany ireo solombavam-bahoaka mpivadibadika palitao rehefa tsy nentinhiditra tamin'ny lalao malotonaizy ireo ny filoha irajonary mampianina. Mbola manaporofo izany ihany koa ny lalana noraisiny ireto nivadika tamin'ny filoha irajonary mampianina ireto, nivadika ary niaraka any amin'ny mpanao afera maloto to azy ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny olomahitsy ny olomadio kosa miroso hatrany amin'ny fanoizana ny lalana anatin'ny fahamarinana. Eo amin'ny pejin'ny politika hatrany, mipotra eny ihany ny marina momba ny fidinana an-dalambe sy ny fanakorontanana nataon'ny mapara sy ny ekipany dia tsy amin'ny kianjany 3/10 mey tamin'ny siaraika 20 aprily ireny. Famitahana olona sy fanakorontanana tsotra izao ny tanjona tamin'ireny hetsika ireny raha ny fanazavan'ny mpanao gazety iray izay fantatra tamin'ny fanoerana ny fitondran'ny filoha irajonary mampianina. Fa ny manana sahady ny olom-pirenena ho fitaovana politika hoentina handrombaka fahefana amin'ny fomba rehetra ny zava-misy ankehitriny raha ny fanazavany. Fanadidiny izy Rakotondriana sy Andry Raharimanana. Fitaka sy fanodikodinana saim-bahoaka anomanana ho amin'ny korontana amin'izao fifidianana izao sy ny aorian' izany ny tanjona kendreny Andry Rajoelina sy ny ekipany amin'izao fotoana izao hoy ity mpanao gazety ity.
Isan'ireo niaran'izany ny tenany ary natao fitaovana tsotra izao nandritra ireny fotoana nahamay teto amin'ny firenena ireny ary misy ny profo amin'izany. Izany hoe nandritra an'ireny trezombe ireny a tao aorianan'ireny rehefa hiala teo moa izany ny mampara tamin'izany fotoana izany a dia nisy ny mihitsy ny karazana ohatra ny hoe taratasy alefa isan'andro a hoe mesazy mokle a mba hiarovana zany an'le ny andro rajoelona anatin'ny réseau social zay mihitsy moa zany le izy raha ohatra ka hoe miteniteny foana ny tena na hoe mamorona amin'ny zavatra ohatra any manana profony zany aho amiko aho naleva ty aminahy hoe zao ndray any zavatra horesahana androany ka ny tiako tenenina na tonga nyndresaka iny tanatina fandarana omaly a dia ny filazana hoe tsy misy fitiavatanindrazana izany raha iandro rajoelona satria reny ny zavanisy rehefa netinety tamin'ny ala teo amin'ny trezime dia mitady olona zany anao manipulation ny tenako izao dia anisany anaovana manipulation hoe ataovy a zay anaovana an'izao anaty réseau social satria mba misy manaraka ihany ny tena na dia atao ary hoe tsy betsaka anaty réseau social zany a dia natao zay zavatra zay dia publie ao amin'ny kontinao mihitsy le izy ohatraohatra zay zany le izy. Tsy misy ambadika politika saingy kosa natao ahatonga saina ireo vahoaka amin'ny fidy ny amoahana ny marina toy izao raha ny fanazavan'ity mpanao gazety ity hatrany. Ny fampiasam-bola miopapa nataon'ity kandida ity izay tsy tongatonga ho azy amin'izao ary andrasany izy ireo tambiny araka ny fanazavana hatrany iandry rajoelina izay efa manomana sahady ny fahareseny ka manomana sahady ireo mpanohana azy ikorontana. Tiako tenenina tsy hoe akory hoe niovalalana hafa ny tena dia mahita zavatra tenena ohatra hoe fa hatramin'ny voalohany ny tenako aloha tsy nanano engagement na ny kely a ho any amin'ny mapara na ovena na indray mandeha arany fa ny tiako tenenina fotsiny a teny amin'ny vahoaka malagasy ny amin'ny hoe mahaiza mifidy a fa fantatry ny mpanao politika fa olon'ny fihetse-po raha malagasy dia mora anaovana zay manipulation zay. Ny afatra avy amiko dia tsotra ambetindresaka avy any amin'zareo ny amin'ny hoe premier tour aoka mba ho ajanona zay resak'izay satria izao raha sanatrika tsy tafiditra ao anatin'la manao fiodinana faharoa dia inona no hitranga anaiky ho resy ve faharoa manarakaraka an'izay a dia tsotra ny any afatra apitaiko amin'ny vahoaka zao vola mikararana be izao mandritra ny fampielezan-kevitra izao dia tsy maintsy hisy tambiny ao aoriana ny fifidianana eto a zany dia miantso ny vahoaka malagasy mahaiza mifidy a fa aza entin'ny fihetse-po fa tsy fihetse-po akory a no hitondrana firenena. Tsy iray na roa fa mpanara-baovao maro no manana aya mitovy amin'n'ity mpanao gazety iray ity na inona nefa paikady maloto na inona tanjona maloto kendren'ireny mpanao politika samihafa ireny tsy afaka ny ibaiko ny safidy ny mpifidy izy ireo amin'ny 7 novambra ao anatin'ny trano fisainana. Lafim-bavao afa kosa indray no raisin'ny filoham-panjakana Rivo-Rakotovao tao amin'ny lapanambotsiroatra ny ekipan'ny Barian Madagasikara androany. Manoloana izao fandresen'ny Barea sy ny firosoana amin'ny fase final amin'ny CAN 2019 izao dia notoloana fankasitrahana ireo ekipa nasionaly malagasy ireo volaza tapitrisa ariary nozaraina amin'ireo mpikamana rehetra izay misa eo amin'ny 3:30 eo. Isy ihany koa ny fanolorana marimboninahitra sahaza azy ireo rehefa tafapetraka ny filoham-pirenena izay voavidim-bahoaka. Francois Rakotomanga sy Rovan'Andriamiangosao no mitatitra ny andinindiny izay. Sambany teo amin'ny tantara no nahatafiakatra ny Madagasikara hifaninana ao anatin'ny lalao ialiana ho tompon-dakan'ny Afrika tahaka izao. Fandresena lehibe ho an'ny Malagasy araka izany ity azo ity tsy niresaka ny Madagasikara ny hainao manjery maniran-tany omaly manoloana ny fandresena. Manoloana izany nankasitraka ny vitan'ireto ekipa ireto ny fitondram-panjakana ary mbola mampirisika hatrany amin'ny fanohizan'ny ezaka efa natao. Nanolotra vola zato tapitrisa ariary ho an'ireo mpikambana misa 3:30 ny fanjakana. Mbola isy ihany koa ny marimboninahitra izay ho atolotra azy ireo rehefa tafapetraka ny filoha malagasy vaovao. Ny filoham-pirenena mpisolotra ankehitriny izay tsy manam-pahefana amin'ny fanomezana izany. Fantatsika efa nisy manahirana nangataka ireo olona ireo hoe mba le avant spéciale zay fa reraka tsy nana vakiteny sy tsy mety isan'ny metsiny zany fa zay lozaaazy ozy aho hoe anaty conseil de ministre hoe tsy maintsy manaitra antsika zany amin'ny fanjakanatsika amin'ireo olotsika ihany keo hoe ino anao ataontsika amin'ireo satria efa nampiseho ny heriny sy ny tanjany ary ny heritsaina ireo olonreo tanatin'izay a sy ny fitiavan'ny tanindrazany aho tonga amin'izao sendry zao
zay mahatonga antsika tsy maintsy satria hiatrika ny kanina kosa ve dia tsy maintsy ho atao ny fanomanana fa tsy rehefa any fanomanana tsy maintsy mijery zany ny fanjakana inona no Etsy ankilany, velom-pisaorana ny vahoaka malagasy ihany koa ireto ekipa nasionaly malagasy ireto tamin'ny fanohanana ka nahafana ihany koa ny bata ny fandresena. Hita taratra izany na tany ivelany na ihany koa ny tato anatiny. Hoatiany angamba dia misaotra anareo rehetraretra nanohana raiky raha fotaninay. Eto koa dia mamerina fisaorana ihany ho an'ireo malagasy mipetraka ny Guinée satria nanampy etabe anay tamin'ny fandresena tany an-toerana zatombatonareo ary natondry zareo. Ary tena betsipo tanteraka satria rzareo kinamina moa dia misy ny stratégie nataony zany dia na tsisy terrain ry zay fa reo malagasy praitambazana amintsika mipetraka any ny tady terrain tady zavatra zay mampety anay dia mety koli satria nandresy tany fa disorana amizareo eramoberatsaina eto za zao somary eto aminatenareo somary mangaritsina ke satria ampiriamaty tsy voamisy miarakely vao tena mieritreritra hoe tena lasa marina zay fa maro ohatra ny somary mbola ohatra ny hoe tsy haiko hoe mandritsiny nandresy fa eto vao somary mangaritsina kely hoe lasa marina ka le malagasy ke tsy fano misaotra anareo zao fanavina nomenareo anao zay nomenareo anay zay zavatra tikitenena angamba de hoe milahina mampioizany ny fiaraha-miasa tantana sy amin'izay tantana zavatra afaka omeko ngamba dia hoe izahay dia hiako mafy ho an'ny firenena malagasy ho an'ny malagasy tsy fakivolo tsy hitsangamenatra eo ny amin'izanykanina tsy mbifolo sy roa arivo zany fa dia hiezaky ny amin'ny tsarindra ho an'ny malagasy raitandrazana amintsika tsy fakivolo tsy vitatreo ny lalao anefa fa mbola mitohy hatrany ary mbola ezaka lehibe no andrasana amin'ireto ekipa ireto Mifampitohy amin'izay lafim-baovao izay ihany saika samy naneho ny hafaliany avokoa eny fa na ireo tsy mpitiany taranjabolina kitra azy noho ny vokatra tsara azon'ny baria taorian'ny lalao ny fanandrinana tamin'ny Guinée Equatorial teny fotovorona omaly ho andreo teknisianina dia tantara mipetraka tsy ho azoko sehana eo amin'ny kitra malagasy izany Tsy tongatonga ho azy ireny vokatra ireny fa nisy ny ezaka natao ary manomboka miamizotra mankany amin'ny toerana tokony hisy azy ny kitra malagasy miangany amin'ny fomba fisainana ny fomba fiasa ny fomba fisafidianana ny ekipa mandrafitra azy ary ny fitantanana efa ela noho ny andrasana izany saingy ity fitondram-panjakana ity no nanao ezaka goavana tamin'ireo lafin'ireo ka nahatongavana amin'izao vokatra tsara izao fanadidiny tsila randriamaro Tratra ny tanjona hoy ireo teknisianina mpisehitra amin'n'ity taranja ity ny sezaka be anefa voatonga amin'izao tanjona izao nanao taverina tamin'ny zavatra ny anankitra malagasy tany aloha ireo teknisianina ka nilaza izy ireo fa hiezaka lehibe nataon'ny fitondram-panjakana ratsionarimampianina tsy nandrarakelom-beandoha ny kitra malagasy maniry ny fitohizana izany fomba fiasa izany mba hampandrosoana ny tontolon'ny fanatanjahantena eto madagasikara izy ireo tsy ho an'ny baolina kitra ihany Raha tsy ivina tokoa, tsy nety ny arindoha ny kitra malagasy noho ny teritery samihafa sy ny alakobika tsy tiako tarehy, indrindra ny fanjakan'ny kolikoly amin'ity taranja ity efa hatrany amin'ny taona 1975. Manomboka mivoatra ary miparipary sady anefa samy mahafantatra izany avokoa ny mpitia baolina kitra rehetra fa tao anatin'ny fitondranan'Andriamatoa Iratsionarimampianina dia nanomboka nanana ny toerana ity taranja ity tsy mba nampidirana resaka politika na teritery amin'ny fitantanana sy ny fandrafetana ny ekipa ka dia izao tonga amin'ny sehatra avoavo kokoa izao ary inona fa tsy hijanona hatreto ny roso hatrany tamin'ny laharana i madagasikara teo anivon'ny fanasokajin'ny fifa laharana fa 6 isika izao raha tany amin'ny laharana fa 70 ny taona 2020 izao isika hiatrika kanina izay sambany teo amin'ny tantara Arapaina aloha tsika malagasy fa mba sambany amin'ny tantarany eto Madagasikara zany mba manao hoe kanina na dia teo arany tamin'ny fotoana ny Petery sy ny Hidigera fa teo ambaravarana tsika miverina ny entraîneur ohatra an'ireny zany ilaina olona ny entraîneur discipliné tsy hitsabahana iza n'iza fa rahafa ity dia ty izany ngeny ny lokony nalasantsika koa teo amin'ny alon'ny tompoko latso e satria tompoko latso dia nametraka hoe rahafa tena motivenareo reo ankizy ireo dia aza mena amin'ny fédération mialatsiny aminareo fédération fa atero amin'ny bandy kely eny amin'ny terrain mihitsy ny zavatra menareo azy motive tsara manana ny maizy azy ny entraîneur tsy hitsapatsapahandra kotorandri fa reto ny anazy soit teknika ko a dia zay ireo manao manana ny safidiny ny entraîneur ary tena nanana soit teknika tokoa izy
mitandyandreny bandy kely reny fa mino a fa itsika le gros tsy de raza an'io zavatra io amin'io 2019 raha ohatra mba ohatra ny firenena rehetra koa ty Madagasikara ty hoe na iza filoham-pirenena tonga eo na iza filoham-pirenena tonga eo dia ataovy raharaha pirenena tompoko ny sport fa tsy atao akilabao ny lesoko hatramin'izay dia hoe izay tsy manam-bola tsy mankeo ambon'ny terrain ny zavatra mahafinaritra anazy zany a amin'ny zaha manokana dia mahafinaritra any hoe ny vazaha no mitondra ny barea de Madagasikara satria rehefa vazaha no mitondra anazy tsisy tsony ny resaka hoe manam-bola vao manao baolina fitantanana dia izay ny tena izy tsy resaka fitantanana ara-bola akory fa fitantanana olona zany hoe rehefa tsy hoe izay manam-bola no milalao dia mbola tsara ny hoe ireny ny vokatra eto Madagasikara Naramafy izay ezaka nisy teo amin'ny tontolon'ny kiritra malagasy izay moa ny filohan'ny federasiona Andriamatodoza Andriamosasoa androany nahitambokany nivaingana ny fanampiana tosika nataony fitondram-panjakana ary maro ireo fomba fiasan'ny ova nahitambokany teo anivon'ny federasiona ny kanina zany a efa hatramin'ny fitoran'ny président Amady efa zay foana napetraka fa tsy tratra le izy tamin'ireo fotoana ireny dia nareo ngamba nahita hoe amin'izao fotoana izao mpilalao malagasy anankiray lokal sisa manao rahabe indrindra ambony terrain nisy ezaka zany natao tamin'izay zavatra ia io ny tanjona zany a dia zao ntsika tafitakanina fa anisan'ny somary nampalahelo sy nanohina ny maro ny tranga miendrika fanakorotany nataona andian'olona maromaro nalohana ny vavadiny kura vontivorona alina rehefa nandalo teo ny fiara sasany nitondra ireo mpilalao amonjy fodiana dia nisy ny fanakanan-dalana sy fiantsiana nataonyireto andian'olona ireto izay tsy fantatra mazava ny tena antony nanao antsoavo amin'ny piti baolina kitra kosa ny kapitenin'ny ekipa pirenena fa ny vahima ny tokony tsy verena ny trangan-javatra tahaka irentsony fa mba samy mikatsaka ny ampivoarana ny kitra malagasy dia iny vaovao ny fanatanjahantena iny ihany koa no hiatontsika vetivety ato anatin'ireto dokavatra ireto dia miverina eto indray rehefa avy eo Fankarazana miaraka ny faharoapolo taonany espasy Nambintsoa sy ny tarika Rimbosa dia asaintsika hiaraka ankalaza zany amin'ny sakafo malagasy ravahan-kalo ny fahiny sy haingon'ny fitafy malagasy izay ho tanterana ny alahady 28 oktobra 2020 sy roa arivo manomboka amin'ny 12 sasantolakandro anolotra sy anentana ny fotoana Gottlieb famandriana 033 11 055 84 034 01 266 91 fivarotana ny karatra Super musique na la kili, si enyami espace na bin tsuta la tamati, Pierre Amias, Dreamin, IBC. Umanganti, il fi denye rajonar mampian nan sa di, ti nuf tsun fa utatere katan na rit modern, inti ke vavonu anan warana lala ni wam lakan ran nanje tan, nye te paska mia zoni tos, nye te nuf zatu mia zon lana pirene na voluan, il fi denye rajonar mampian nan sa di, Anita ireo arabe mikotana mivoaka manodidina n'Antananarivo izy ho raitra ny lalana vaovao ambotro manjakambodadrimy sy ny rokady masay RN2 fanatombony tsy misalasala ao amin'ny kandida nomero 12 ho manga ny di satria ierra jaonarymampianina no ovidiako Avec Canal 7 Vidéo, vivez votre cinéma comme jamais. Entrez dans l'action. Préparez-vous à vivre une expérience immersive et stupéfiante au Plaza. Souris. Tous les jours. Quoi? Qu'est-ce que tu racontes? Oui, tous les jours. Yes! Offrez-vous du cinéma à gogo. À partir du 12 octobre, soyez au cœur de l'action avec nos blockbusters. À la 2, Johnny English, Prophétie de l'Horloge. Dorénavant, vivez les temps forts exclusifs du cinéma. J'arrive, je me dépêche. Toutes les sensations et émotions vous seront garanties dans votre cinéma. Alors préparez-vous à hurler. Allez au cinéma quand vous le voulez et surtout quand vous le pouvez avec des tarifs exceptionnels. Génial ton discours d'encouragement. Trop motivant. Infoline 033 02 407 77.
stylo Big Crystal, disponible partout, au bureau ou en classe. Où que vous soyez, vous aurez la garantie d'un stylo fiable, durable et résistant. Stylo Big Crystal, longue durée. Filouera Jonar Mapian, Efananurum, Arbulananga, Ifid un candidat numéro 12 en Urezavapitan Tamsia Tamar, Tina Nyasawan Social Baokis, Tun Fasalamana Fitzabun, Nfana Beazan, Fanwan Andretaza, Fametana Vaulana Maata, Famatina Irnarat, Fitunjana Yenska Vavos Raitam Lafin Fataderan, Tiku Tuizana Nyasa Karisla Atam candidat numéro 12, Ufidik, Ira Jonar Mapian. Taverna indray siato anatin'ny fampalalam-bavao arisika nivoaka tao amin'ny plaza Ampefilo Androany ny avant-première ho an'ilay horonan-tsary malagasy momba ny filohera Jaunarimampiana mitondra ny lohateny hoe Prezida Ratsao. Ny famitinana ireo taona maromaro nitondran'ny filohera Jaunarimampiana no tena asongadin'ireo mpilalao sarimihetsika ao anatin'ity horonan-tsary malagasy ity. Hita ao anatin'izany momba ireo zava-bitana nirana nosy ny dingana maro ny lalovan'ny firenena nandritra izany. Eo ankilan'izay ny fotoan-tsatra no lalovan'ny firenena sy ny fomba niatrehana izany. Aparitaka ho an'ny vahoaka manerana nosy ny kapila mangirana. Marakitra ity horonan-tsary ity ary hozaraina maimaimpoana ho an'ny rehetra. Tahaka izao ny fahitan'ny tatra voalohany ny fijerena ity horonan-tsary ity Androany. Mahafinaritra be ilay izy dia mitantara ny zava-bita rehetra sy mety sy ny tsy mety dia maneho ny tsy hoe mahafinaritra be tena tsara ilay izy. Dia nanamarika aloha izany hoe be dia be ny zavatra efa vita sy teniko izy mbola betsaka ny zavatra ho atao dia eny misy koa ireny korotandritana kely ireny fa tsara. Ary misy hafatra be da be a, maro ny zavatra efa vita natao tao a, ary maro ny koa ny vina ny tenenina tao anatin'ilay izy. Anisan'ny fotodrafitra asa efa vita n'izao araka ilay filma teo a, ny gara routera, ny centrale hydraulika, ny fananganana fotodrafitra asa fianarana maro samihafa eran'i Madagasikara. Tena hoe hita hoe naneho mihitsy izy izany a amintsika vahoaka malagasy izany a fa betsaka ny zavatra efa vita sy sy mbola kasa ho fitaina izany a amin'ny zavatra asa izay mbola anomanana no avintsika tanora izany indrindraindrindra. Nanamarika an'le horonan-tsary hitako teo aloha izao dia tena nafinaritra anahy satria lina be any nahita an'izy teo satria teo vao nahitako hoe ave maro misy filoham-pirenena mavita mihoatra noho ny atr'izay izany a dia izay vao nahita hoe misy filoha azo safidianana kokoa. Ohatrany hoe Ratsonarimampianina zao a dia mitsinjo ny tanora izy a mba hivoatsivoatra kokoa izany ny tanora eto Madagasikara dia mitsinjo ny vahoaka malagasy rehetra rehetra izy. Raha hitako ny filoharan-tsary nataony teo zao a dia mentsika ho fidiny izy. Hita toa daholo ny zavatra rehetra efa izaka nataony filoham-pirenenantsika. Mahafinaritra be ilay izy. Ilaina be ka mba ahafantaran'ny olona anazy hoe tena nanao marina izy fa tsy nanana fotsiny. Ilaina mihitsy ireny mba ahafantatry ny olona rehetrarehetra hoe zao ny zava-bitany. Nanambarany zavatra ohatrany hoe surprise taminy ilay izy satria tsy mbola nahazatra anareo izany tsy raha fantana anazy satria sady ohatrany hoe tampoka be ilay izy no ohatrany mamianatra ao amin'ny vahoaka izany hoe tory lalana sotra ohatrany. Ohatrany hoe manosika ny olona izany hoe mbola ny safidiny hatrany sy ny ampiseho ny ahafahan'la président mampiseho ny talenta sy ny manao ny asa rehetra efa nataony hatramin'izay. Lafomba vao afaka hosizay indray voasambotra tany amin'ny lalam-pirenena fa fito malotolakandro hipetraka kotony aina mpitarika ny hesika fanorenana ifotiny.
fikasana nanganana fanjakana ao anaty fanjakana no nanenjehana azy eo ankilan'izay isan'ireo mitady ny fomba anakanana ny fifidianana amin'ny volana novembra ihany koa ity mpanao politika ity ny fikasana nangana fanjakana vaovao ao anaty fanjakana izay fandikan-dalana tanteraka araka ny nambarany filoham-panjakana Rivo-Rakotovao tsy akena nisiny izany eto amin'ny firenena hoy ny fanazavana raha nitafa tamin'ny mpanao gazety androany fanampanazavana Fanakorotana ny firenena tsy politika. Zay dia mba hitsiko mihitsy. Raha zany ny politika dia loko tsy manao politika raha zany manokana. Hoe andeha anakorotana ny firenena, andeha ampizarazana ny firenena. Fantatra fa tsy azo atao zany tsika ny etat unitaire. Zay aloha raha nariny tsika misafidy hafa dia tsy maninona. Adihevitra hoe azo atao an'izany fa misy ataoko hoe fetra eto amin'ny firenena. Zay mantsy tsy mahazatra ny olona fa dia ohatrany hoe fafahana amin'teny dia tenenina daholo dia atsona ny olona iady atsona amaly fitondram-panjakana anao an'ity rehetra ity zany ny zavatra tsy ara-dalàna zany fa tsy maintsy miverina ao anatin'izay tsy hoe tsy fitiavan'olona na fanenjena tompo politika zany io moa dia misaraka tsara ny fahefam-panjakana ao ny zareo misambotra sy mitsara azy a amin'ny zareo i rehefa hitany hoe feno zany a anazy mitsara azy a tsy tratrany fa ny afotsy ny antso avy dia ozy any hoe aza korotanina ny firenentsika aza atao amin'ny anarany hoe ny fahalalahana amin'ny teny a sy ny fahalalahana maneho hevitra no entina anakorotanana ny firenentsika malalaka io fa tsisy an'izany ary tsoko aminareo fa misy miresaka tamiko reo olonreo dia efa niteny an'izareo hoe ataovy ny hevitrareo fa raha ianareo kosa ny mieritreritra fa andeha ampizarazara ny Madagasikara ity anangana fanjakana kely atsiny aroa tsy maintsy mitsoro fanjakana potika amin'izany ny firenentsika tsy azo atao zany zay vao tena sanatria avy tonga amin'ny tany hoe tany tsisy fanjakana zany fa samy vaovao ny fampielezan-kevitra kosa indray nirotsaka ny lettre de mise en demeure ho an'ireo kandida tsy manara-dalàna amin'ny fametahana ny peta-drindrina tapitra androany sy ilay valo amby efapolo ranomeny seni amin'ny fanalana ireo afisy tsy mipetraka amin'ny toerana ara-dalàna ndratsamangaikan'ny seni kosa no anara-maso izany ny fotony ka izy ireo no nomena ny toromarika rehetra francis rakotomanga sy ro varandria mengson peta-drindrina ho an'ny fampielezan-kevitry ny kandida maromaro no mbola hita mipetaka amin'ireo toerana rarahan'ny lalàna ho amin'izany atsy amin'ny androany tamin'ny alatsinainy teo nomina mpitandrina ny teo anivon'ny seni valo amby efapolo ora no nomena amin'ny fanalana izany izay tapitra tamin'n'ity androany ity androany efa nisy ny taratasy nalefana ny lettre mise en demeure ireo raha tsy mangaika ny seni no anara-maso mivantana izany ny fotony jean-pitso isy ny fivoriana lehibe iarahany seni ka napahna ny vola ho alohan'ireo kandida izay niny nandika ny fitsipika ankoatra izay zavatra misy amin'izao fampielezan-kevitra izao ihany koa ny fisiny fizarana fitaovana sy fanomezana isan-karazany ka mampirorosaina ny olom-pirenena tsy voararan'ny lalàna amin'ny ady any kolokolo izany araka ny fanazavany bionko zao angamba ny tsara ho fantatsika amin'ilay resaka fifidianana betsaka manko zao no miteny hoe misy a ny mizara t-shirt mizara zavatra ho an'ireo hoe mpifidy dia lazaina moa zany hoe zany ve tsy kolokoly fa ny lalàna kosa mikasika ny adiny kolokoly dia tsy milaza fa kolokoly azy zay endrin-javatra anankiray zay ny zahanay izy io tamin'ny fotoana nanaovana n'iny lalàna 2016-2020 iny lalàna fototry ny adiny kokolo iny ny zahanay nampidirina tao anatin'io lalàna io ley hoe mba ho raisina ho kolokoly a ny fandikana rehetra atao anatin'ny fifidianana dia indrisy moa fa sotomin' zareo to ilay izy a mbola misy ro herinandro mahery ny fampielezan-kevitra amin'n'ity fiodinana voalohany ity mitarika ny sain'ny kandida amin'ny fanarandalana trany iseny mba tsy si ny fioaram-pefy mandritra izany lafomba vao hafa indray nanatanteraka diabe ny ainga teo amin'ny ons ampefiloa ny azo any mamasina androany maraina ny sesedriana ny kongresy ny tanora anarivony avy amin'ny faritra manerana ny nosy no nandray anjara tamin'izany
Anentanana ireo tanora andray andraikitra amin'ny fianampirenena amin'ny fandehanana amin'ny fidy no tena antony ity hetsika ity ny fandraisana andraikitry ny tanora malagasy amin'ny fianampirenena izay voalaza nitetika safanofa fa ambany satria mandidina ny iray isanjato mahery fotsiny noho ny tsy fahampin'ny fanabeazana sy ny fanentanana. Hitataratra ihany koa izany tamin'ny fifidianana natao ny taona 2020 fanadidiny Tsila Randriamaro. Maro ireo sakana tsisy trano tanorana zony sy tsy anefan'izy ireo ny adidiny raha fifidianana no resahana. Isan'izany ny tsy fahampian'ny fanabeazana olom-pirenena ahatonga azy ireo olombanina sy tompona andraikitra amin'ny fianam-pirenena. Antony tena anatanterahana izao hetsika izao araka nambarany teo anivon'ny fanohitra any ny ampahafantarana ny zon'ny olom-pirenena tsirairay manoloana ny fifidianana ary ny tombontsoa azony amin'ny fandraisana anjara amin'izany. Ao anatin'ilay tahirikevitra izay mirakitra ny fandraisana andraikitry ny tanora izay ny soniavina omaly dia misy andraikitra maromaro sanina. Voalohany alohana ireo fikambananireo izay fikambanana maro samihafa misehatra amina hetsika maro samihafa sehatra maro samihafa dia io anompana ny fanabeazana amin'ny fikambanana izy manomboka izao amin'ny resaka maolom-pirenena ny demokrasia ny fandraisana anjara ao anatin'ny fiarahamonina. Izay zany ao anatin'izay tahirikevitra izay. Faharoa, ifanabe ny tanora manomboka izao zany amin'ny resaka fifidianana voalohany amin'izany ilay hoe fidirana anaty lisitra. Avy eo anao safidy voahevitra izany hoe tsy amin'ny alalana programa sy amin'ny alalana drafitra matipaika amin'izay no isafidianany tanora an'izay hitondra anazy na filoa io na ben'ny tanàna io na depute io. Tanora anjatony avy amin'ny faritra maro no tonga nanatrika ity hetsika ity androany. Hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanentanana ny tanora namany andray andraikitra mavitrika amin'ny fiainam-pirenena. Tsy ho voafidim-bola ary ho tonga saina ka andray anjara amin'ny fifidianana rehetra atao eto amin'ny firenena. Indrindra moa ny amin'ny fahafitony ny volana novambra ho avy izao hifidianana izay ho filoham-pirenena. Ny tanora dia vonina indray andraikitra indrindraindrindra amin'ny sehatra ara-pifidianana. Mety mieritreritrintsika hoe ny fifidianana politika an'lehibe izany fanempitso atsika. Dia raha izao tsika nitsay indray andraikitra inona no hanitaranantsika? Zava-dehibe ny fifidianana ary mahatany demokratika antsika dia mila mandray andraikitra isika. Samba ny teto amintsika no nisy antsika manokana nanaovana fanentanana ny tanora tamina resaka fifidianana toy izao. Naseho tamin'ny endrika diabe ny angatetsy amin'ny ENSMP filoha ny azon'ny mamasina izany izay narahin'ny fanentanana samihafa teo alohan'ny kianjabe. Andrasana arak'izany ny vokatra hoentin'ny tihetsika ity dia ny fiakaran'ny tapahavitrehan'ny tanora amin'ny andron'ny fandatsahambato sy ny fanaramaso rehetra mifandraika amin'izany. Eo amin'ny trangam-piarahamonina, fiara tsy mataho-dalana iray nitondra mpanao gazety avy niasa tany Lakaka no niaran-doza tanio sy omaly. Omaly Tolakandro nandidina ny tamin'n'iray ora sasany no nitrangany loza. Lehilahy iray no namoiny ainy ary naratra mafy kosa ireo vehivavy roa afa tao anatin'ilay fiara. Nentina avy hatrany tao amin'ny hôpitalin'ny osy ireo naratra ary mbola manaraka fitsaboana ankehitriny. Mirary finonana feno ho an'ny fianakavian'ny maty ary mirary fasitranana ho an'ireo namana mpanao gazety naratra nandritra izay loza izay ihany koa ny avy eto amin'ny ABC. Lafim-bavao hafa kosa indray toy an'ilay fakanan-kery ny an'ilay teratany vahiny Sabir Moloa izay nitranga ny farany herinandro teo no hanoizantsika ny fampahalalam-bavao. Olona misa enina no ahiahina ary natao fanadihadiana omaly mahakasika ity raharaha ity. Tsy mbola fantatra kosa ny toerana nitondran'ireo tsolam-panao ratsy ity teratany vahiny ity hatreto. Saika ireo mpandraharaham-pilaharavina hatrany moa no lasibatra ireo tsolam-pakan-keriny toy izao. Vavaon'ny fahatapahan-dalana tapaka nanomboka androany tamin'ny sivy ora maraina ka haritra efatra andro ny lalana mampitoy ny tsara saotra sy ivato. Noho ny fisian'ny fanamboarana any an-toerana dia misy ny fiodinan-dalana napetraka araka izany. Mila miomana amin'ny fitohanana sy ny fanarahana ny fandaminana araka izany ny mpampiasa lalana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray tafiakatra roa ankehitriny ny firenena mankatòa ny fanjifanan-kalalahana ny rongony manerantany. I Kanada no firenena faharoa niroso amin'ny didingana ity ary firenena voalohany sy ao anatin'ny G20 mankatòa izany. Lasa sehatra fandraharana ara-barotra vaovao misokatra ho an'ny any an-toerana araka izany ny tsenan'ity karazana zava-mahatomelina ity arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Le pays de la feuille d'érable devient aussi celui de la feuille de cannabis. Tafiditra ao anatin'ny ara-dalàna tanteraka ny fanjifana rongony any Kanada manomboka izao. Nitazona ny teny nomeny Justin Trudeau, Premier ministra kanadiana.
taorian'ny taonjato nandraranan-drongony nanomboka androany 7 oktobra ny roso amidingana mametraka azo firenena tokana ao anatin'ny G20 manome alalana malalaka ny fanjefana rongony ity firenena ity i Kanada ihany koa no firenena faharoa maneran-tany mankatoy izany taorian'ny Uruguay tamin'ny taona 1948 nanomboka ny misasakalana ny Atlantika avaratra nanokatra ny varavarana ny trano fivarotana rongony voalohany ao Saint-Jean-de-Terre-Neuve nanomboka androany maraina ihany koa no nandray ny mpanjifa ny voalohany ireo trano fivarotana rongony an'ny orinasam-panjakana Quebecoise na ny SQDC tranombarotra miisa 20 no nosokafan'ity orinasa ity amin'izao fanomboana izao ary mihevitra izy ireo fa nokatra hatramin'ny 50 isa ao anatin'ny telo taona ho avy eo ankilan'izay kosa ny any amin'ny faritany Manitoba sy Alberta izay nanapa-kevitra ny anome fahalalana tanteraka ny orinasa ary toeram-pivarotana tsy miankina maromaro no notokanana tamin'ity alarobia ity fikasany governemanta kanadiana ny ahafahany faritany tsirairay miditra an-tsehatra amin'ny fivarotana rongony vola manodidina ny 4 miliara euro isan-taona no miodina eo anivony ity firenena ity ao anatin'izao lalambaritra vaovao misokatra izao dia iny maresaka resam-pirenena indray ary tompo-klasy sy tongovavy no entina imiravavy ametrahana ny veloma finaritra ho amin'ny rapitso indray mandra-piresaka tompoko Espace Nambin Sutala Tamati Nanulchawanoteu, ABC News.